Amen. Miarahaba antsika rehetra ry havana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Tafahoana indray amin'izao fampaherezana amin'ny alalan'ny vidéo izao. Dia ho ampitomboina aminao mandrakariva ny fiadanana sy ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompo. Hivavaka isika hametrahantsika ny fizarana tompoko. Ry Andriamanitra Ray, ry Jesosy Kristy Tompo, midera Anao izahay, mankalaza Anao, Satria Andriamanitra tsy miova Ianao, Ianao ilay Andriamanitra taloha indrindra, ankehitriny ary mandrakizay, Ianao no voalohany hozy Ianao ary Ianao koa no farany. Ianao no Andriamanitray, Ianao no ivavahanay, Ianao no antsoinay, Ianao ilay Andriamanitr'i Abrahama sy Isaka sy Jakoba, ary Ianao ilay Andriamanitra naniraka ny Zanakao Lahitokana Jesosy Kisty ho ety amin'izao tontolo izao famonjena ho fanavotana ary mbola ho avy koa Ianao Jesosy a. Handray anay any amin'ny rahon'ny lanitra ao amin'ny fanjakanao. Ary indrindra mangataka Anao izay Tompo hamindra fo sahady ny amin'ny fahalemena rehetra, amin'ny tsy fahatanterahana, ary indrindra ilay Fanahinao Masina hanolo-tsaina, aoka tsy hisy henonay fa tsy ny feonao, aoka tsy hisy ho ambara fa tsy ny sitraponao irery ihany, dia mitenena araka ny fombanao Tompo fa voniko hihaino izay. Misaotra indrindra, misaotra indrindra Tompo, misaotra indrindra Jesosy a. Aminaranao Jesosy Kristy no anaovana izany vavaka izany Aleloia Amen Amen Dia mitohy moa izany ny fizarana ny tenin'Andriamanitra eto amin'ny vidéo. Ny lohateny izay hozaraintsika androany dia miteny hoe efa nandre ny tenin'Andriamanitra ve ianao? Efa nandre ny tenin'Andriamanitra, azo adika ihany koa izany, efa nandre ny feon'Andriamanitra ve isika? Raisintsika ny tenin'Andriamanitra hanorenantsika izany fizarana izany ao amin'ny Romana toko fahafolo, ny andininy faha-17 ihany aloha no vakintsika. Amin'ny anaran'i Jesosy. Koa ny finoana dia avy amin'ny toriteny ary ny toriteny kosa avy amin'ny tenin'i Kristy. Koa ny finoana dia avy amin'ny toriteny ary ny toriteny kosa avy amin'ny tenin'i Kristy. Izay izany no tenin'Andriamanitra ifampaherezantsika, efa henontsika matetika izany teny izany fa horaisintsika indrindra indrindra, indrindra indrindra amin'ny version, amin'ny dikanteny Dikanteny hafa amin'ny teny malagasy izany an, baiboly ihany koa amin'ny teny malagasy fa amin'ny dikany voasoratra amin'ny teny hafa izany hoe amin'ny anaran'i Jesosy hoe koa ny finoana dia avy amin'izay henoina ary izay henoina kosa dia avy amin'ny tenin'i Kristy. Azafady. Koa ny finoana dia avy amin'izay henoina ary izay henoina kosa dia avy amin'ny tenin'i Kristy. Ity ilay dikateniny faharoa ity izany no tena nompanatsika ny fizarana satria io ilay teny hoe henoina io, io no tena zava-dehibe amin'ny fanarahana ny Tompo. Raha fantatsika mamaky tsara ny Baiboly isika dia izany no tena hoe nisehoan'Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely. Tsy mbola nisy ny fanoratana, mbola tsisy ny soratra fa Tamin'ny feo, tamin'ny feo no nisehoan'Andriamanitra tamin'i Abrahama, dia avy eo Izy niseho tamin'i Isaka, niseho tamin'i Jakoba, niseho tamin'i Josefa, teo tamin'ireo olona maro, ary tenin'Andriamanitra mihitsy hoe ampitao amin'ny alalan'ny feo, amin'ny alalan'ny teny, ny teny izay ho ambarako aminareo. Nisy koa ireo mpaminany maro dia tamin'ny feo, izany no nitenenan'Andriamanitra taminy izany. Ary izany feo izany amin'ny zavatra inoana no nahatonga ny finoana. Fa antsika kristiana izany amin'izao fotoana izao dia amin'ny feo henoina no ampitomboan'Andriamanitra ny finoantsika. Azo atao koa izany ny lohateny hoe ny fahenoana ny feon'Andriamanitra, fahenoana ny tenin'Andriamanitra no hitomboan'ny finoana na hananantsika finoana amin'ny fanarahana an'i Kristy. Satria ny tenin'i Kristy hozy izy no na hananana finoana koa. Ilay mihaino ny tenin'i Kristy tsy hamaky tenin'Andriamanitra betsaka isika fa mampirisika anareo aho hamaky ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Jaona toko voalohany andininy voalohany ka hatramin'ny 18, lavalava izy izany. Teo no niantsoan'i Jesosy Kristy ny mpianany. Raha niantso ho an'ny mpianany Jesosy tsy nanoratra taratasy fa tena niantso naheno feo ireo mpianatra ireo hoe ndao hanaraka ahy. Dia izay izany ilay tenin'i Kristy izay, ilay feo an'i Kristy izay, ilay feo an'i Jesosy no nahatonga ny mpianatra nanaraka azy ary tonga dia nametraka finoana tao aminy. Ny fakam-panahy amin'ny kristiana, indrindra ny amin'izao fotoana izao amin'ny toerana misy antsika ankehitriny dia ny hisian'ny soratra sy ny fahaizana, fahalalana amin'ny famakiana izany. Dia rehefa mamaky na mianatra ny olona, nianatra tany amin'ny fianarana ambony, na ny tenin'Andriamanitra io, nianatra ho mpanompon'Andriamanitra, pasteur ho, mopera na olona karazany samihafa, dia nahay namaky sy nahay nandalina ireo olona ireo. Fa io famakiana sy fandalinana amin'ny fahalalana fotsiny io tsy mampitombo finoana. Izay izany no tena tian'ny tenin'Andriamanitra ambara androany. Raha te hanana finoana isika dia angatao mihitsy, izay ilay vavaka atao hoe mitenena Jesosy, mitenena Andriamanitra, mitenena Fanahy Masina, fa raha miteny aminao Fanahy Masina dia tsy tahaka ny teo aloha na tsy tahaka ny fahalalanao ny tenin'Andriamanitra intsony hoe manaraka fotsiny ny olona ianao an, fa tena hitombo finoana, tena finoana mihitsy no mitombo ao anatinao izany an, rehefa tena hoe Mandre ny feon'Andriamanitra ianao na mandre ny tenin'Andriamanitra. Hazavaina sady izany amin'ny teny hebreo no tena nandikana ny Testamenta Vaovao sy ny teny grika ihany koa. Izay no ilazana an'io teny io, tenin'Andriamanitra izany. Misy anankiroa ny ilazana azy hoe logos sy ny rhema. Ny logos io dia ilay teny na hoe soratra ananana fahalalana, ananana fahaizana. Dia io mitaky ady hevitra, io matetika no mahatonga ny olona miady hevitra amin'ny tenin'Andriamanitra na miady hevitra amin'ny fanarahana ny Tompo satria ny mahay tenin'Andriamanitra na mety mahafantatra mihitsy ary ny andininy sy ny toko fa amin'ny fahalalana, amin'ny saina. Fa tsy mahafantatra ilay tenin'Andriamanitra izany amin'ny amin'ilay feo araka ilay teny teo. Ny anankiray izany ilay tenin'Andriamanitra hoe rhema, io dia teny tononina na eny feo mihitsy. Io izany araka ilay teny teo hoe andininy faha-17, koa ny finoana dia avy amin'izay henoina. Tenin'Andriamanitra ihany amin'ny toriteny, izay mahatonga an'izy amin'ilay anankiray teo hoe ny finoana dia avy amin'ny toriteny. Ary ny toriteny kosa dia avy amin'ny tenin'i Kristy. Ilay toriteny izany an, eto vao miseho ilay toriteny hoe rehefa azonao ilay tenin'Andriamanitra dia toriana, toriana ilay teny. Fa ny tena finoana araka ny dika-teny mazava mihitsy izany amin'ny nandikana azy amin'ny teny hebreo sy teny grika tany am-boalohany dia ilay feo avy amin'ny zavatra heno. Mila maheno ny tenin'Andriamanitra ary rehefa mankany amin'ny tempolin'Andriamanitra isika, rehefa miheno ny toriteny, rehefa manaraka ny filazantsara, ny fizarana ny tenin'Andriamanitra dia rehefa resy lahatra ianao dia tena niteny mihitsy ianao hoe niteny tamiko ny tenin'Andriamanitra androany, henoko ny feon'Andriamanitra. Fa tsy, matetika izay mahatonga an'ilay hoe adino, vao miala teo dia efa adino daholo raha anontaniana inona ny zavatra niseho androany na inona ny tenin'Andriamanitra nozaraina dia adino satria tsy niteny taminao, tsy naheno feo mihitsy ianao. Dia tahaka izay koa raha mamaky ny tenin'Andriamanitra isika, mamaky baiboly izany ampirisihana antsika raha te hitady an'Andriamanitra mihitsy isika haheno an'izany feon'Andriamanitra izany dia mivavaka, mangataka ny Fanahy Masina indrindra indrindra. Io ao anaty fonosana kely araky ny tenin'i Jesosy rehefa naniraka ny mpianatra Izy hoe alohan'ny hiakatra tany an-danitra, hahazo hery ianareo amin'ny hilatsahan'ny Fanahy Masina. Rehefa mandray ny Fanahy Masina ianao dia mahazo hery. Izay mahatonga ny hoe alohan'ny hamaky ny tenin'Andriamanitra dia mangataha ny Fanahy Masina fa hahazo hery. Tsy mahalaina isika, tsy reraka, tsy te hatory fa tena mazoto ary indrindra ny Fanahy Masina hanokatra ny saintsika izany tsy amin'ny fahalalana fa amin'ilay sitrapon'Andriamanitra, ny sitrapon'Andriamanitra tiany hampitaina mihitsy amin'izany tenin'Andriamanitra izany rehefa mandray ny tenin'Andriamanitra izany amin'io rhema io. Rhema dia ilay teny izay ambara feo heno. Vakintsika ny Lioka toko faha. 6. Lioka toko fahenina andininy fahenina 46 ka hatramin'ny faha-49. Ny Jaona toko voalohany andininy voalohany ka hatramin'ny faha-80 teo moa izany hoe tsy vakiana fa midika io misy tantara maromaro ao niantsoan'i Jesosy ny mpianatra, izany hoe Jesosy niantso ny mpianatra tamin'ny feo. Lioka toko fahenina andininy faha 46 ka hatramin'ny faha 49 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nahoana ianareo no miantso Ahy hoe, Tompoko, Tompoko, nefa tsy manao izay lazaiko? Izay rehetra manatona Ahy sy mandre ny teniko ka mankatò azy dia asehoko aminareo izay tahaka azy. Izay izany aloha izany eo amin'ny andininy faha 47 eo hoe, Izay rehetra manatona Ahy sy mandre ny teniko. Izay izany rehefa manatona an'i Jesosy dia mila mandre, mila maheno ny tenin'Andriamanitra. Fa tsy mamaky ny tenin'Andriamanitra na mahafantatra fotsiny ny tenin'Andriamanitra fa tena mandre aloha raha te hanaraka an'azy izany dia asehoko aminareo hozy izy izay tahaka azy. Dia tahaka ny inona hozy izy izany ilay olona mandre ny teny sy manantona an'i Jesosy rehefa tena hoe mandre mitady azy tanteraka dia hozy izy hoe andininy faha-48 tahaka ny olona nanao trano izy izay nihady lalina ary nanisy fanorenana teo ambonin'ny vatolampy, ary nony tondraka ny rano dia namely mafy izany trano izany ny riaka, nefa tsy nahozongozona azy satria tsara fanorenana izy. Izay ilay finoana. Nandre ny feon'i Jesosy ianao dia miorina ny finoanao fa tsy miherikerika ianao. Fa izay mandre, averiny ihany eto izany, fa izay mandre fa tsy mankatò dia tahaky ny olona izay nanao trano teo ambonin'ny tany fa tsy nanisy fanorenana dia namely azy mafy ny riaka dia nirodana niaraka tamin'izay izy ary loza no naharavany izany trano izany. Mila mandre ilay tenin'Andriamanitra ianao izany dia miorina ao anatinao ilay tenin'Andriamanitra dia mitombo ny finoanao. Araka ilay teny teo izany hoe amin'ny teny finoana, koa ny finoana dia avy amin'izay henoina, ary izay henoina kosa dia avy amin'ny tenin'i Kristy. Mila maheno ny tenin'Andriamanitra isika, ary izay no atao hoe faminaniana. Misy fanazavana kely amin'izay izany hoe inona ny fahenoana an'io tenin'Andriamanitra io. Io fahenoana ny tenin'Andriamanitra io no atao hoe faminaniana rehefa tonga ny Fanahy Masina miasa amin'ny olona anankiray dia maheno ny feon'Andriamanitra izy dia tsy mipetraka izy. Tsika tsirairay avy izany tokony haheno an'io feon'Andriamanitra io dia izay no nitonga an'i Jesosy hoe rehefa mandre ianao nandray ny Fanahy Masina dia mandehana mitoria mijoro vavolombelona hatrany Jodia hozy izy hatramin'ny faran'ny tany hatrany Jerosalema, izany hoe amin'ny ankohonanao, amin'ny manodidina anao, amin'ny toerana rehetra izay misy anao, dia lasa mijoro vavolombelona ianao satria naheno ny feon'Andriamanitra, naheno ilay Fanahy Masina niteny taminao, dia misy ny olona nahazo, izay izany ilay hoe nahazo nofy, nahazo tenin'Andriamanitra, rehefa misy miteny hoe niteny tamiko ny Fanahy Masina dia gaga isika. Misy olona dia gaga hoe lasa hoe mirehareha koa izany, manamari-tena io olona io. Nefa ny kristiana rehetra dia tokony hiteny an'izany ary tokony tsy ho menatra miteny an'izany hoe niteny amiko ny Fanahy Masina, Fanahy Masina niteny. Satria ny teny eto miteny mihitsy hoe niteny, ny finoana dia azo amin'ny zavatra henoina. Dia ny dikan'izay an, na eny ianao an, dia ny dikan'izay raha ny, inona ny henonao an, nisy niteny teo, izay ilay hoe nisy nitory. Miakatra kely eo ambony eo aho izany andininy faha-14 hanazavako kely an'io an, amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny Romana toko faha-10, ataony ahoana moa ny fiantso izay tsy ninoany? Ataony ahoana no fino izay olona tsy reny? Ataony ahoana no fandre raha tsy misy mpitory ary ataony ahoana no mpitory raha tsy nirahina araka ny voasoratra hoe akory ny hatsaran'ny tongotr'iry nitondra teny soa mahafaly. Andininy faha-16 Nefa tsy izy rehetra no nanaiky ny filazantsara fa hoy Isaia, Tompo ô, iza no nino izay henony taminay? Na dia efa miheno ary koa izany ny olona Amin'ny finoana no hainoana hampitomboana ny finoana nefa raha mino isika tsy arahan'ny Fanahy Masina araka ilay teny teo hoe nandray ny Fanahy Masina dia tsy hiorina ny finoantsika ary be da be no nandà ny tenin'Andriamanitra. Dia hoy izy andininy faha-70 koa finoana ny finoana dia avy amin'izay inoana ary izay inoana dia avy amin'ny tenin'i Kristy. Andininy faha-80 Fa hoy aho, Sao tsy nahare izy? Tsia, efa nivoaka ho any amin'ny tany manontolo ny feony, ary ny teniny dia hatramin'ny faran'izao rehetra izao. Izay izany an, ny feony sy ny teniny dia efa tonga amintsika, raha maheno izao fampizarana, mety hoe fampianarana ihany koa, fampaherezana izao ianao an, maheno ny tenin'ny Tompo ianao androany an, tadiavo, vakio io tenin'Andriamanitra io. Amin'ny ankapobeny izany an, fanazavana hampirisika antsika hazoto hamaky ny tenin'Andriamanitra, hihaino ny tenin'Andriamanitra izao fampianarana izao satria izay no iraka ataon'ny Tompo eto. Nandray ny tenin'Andriamanitra, nitombo ny finoana, naheno feo aho koa, dia hoy ny Tompo hoe ndana torio, ambarao amin'ny olona fa tokony hihaino ny feon'Andriamanitra, fa raha tsy miheno ianao ka tsy mitombo ny finoanao dia ho rodana, ary raha mitombo ny finoanao dia tahaka an'ilay olona nanorina teo amin'ny vatolampy, tsy voahelingelina ianao n'iza n'iza, tsy voahelingelin'ny olona hoe mamitaka, tonga ao amin'ny fahamarinana ianao, tsy voahelingelin'ny ny fampianarana diso, fa tena mandray ary ho gaga ianao fa hitombo ao anatinao koa ny fiasan'ny Fanahy Masina. Izany no Tenin'Andriamanitra izany, io le rhema io, le Tenin'Andriamanitra, feon'Andriamanitra heno, izay no tadiavintsika, araka ilay teniko teo hoe io no mitarika ny olona lasa hoe maninona no hoe lasa maminany, maninona no lasa miteny, no lasa miteny le ranamana iny noho ny resy lahatra izy noho ny nandray an'i Jesosy. Io le hoe rehefa mandray an'i Jesosy ianao dia manaiky an'i Jesosy amin'ny vavanao, voasoratra eo ambony eo izany fa tsy vakiako intsony amin'io Romana toko fahafolo io ihany, mandraika manaiky an'i Jesosy any amin'ny vavanao dia manonona mihitsy ianao Izy no Tompo sy Mpamonjy. Dia rehefa manaiky an'Azy ho Tompo sy Mpamonjy ianao, isika izany dia manaiky, rehefa manaiky araka ilay teny teo, dia inona ny tenin'i Jesosy? Atao batisa, batisan'ny fibebahana, rehefa mibebaka ianao, miala amin'ny fahotana, miala amin'ny tsy fahatanterahana, dia mibebaka atao batisa ao anaty rano, dia vita batisa ianao, dia amin'izay isika no mandray ny Fanahy Masina. Hahazo hery amin'ny nirotsahan'ny Fanahy Masina. Raha tsy vita batisa isika, tsy ho tonga amintsika ny Fanahy Masina, ary rehefa tonga amintsika ny Fanahy Masina dia hitombo, maheno an'ilay feon'Andriamanitra ianao, maheno an'ilay feon'Andriamanitra isika dia hitombo ny finoantsika, tsy azo helingelenina intsony, fa na antsika indray ary no lasa mitory. Izay tsirairay, antsika tsirairay avy izao dia nandalo tamin'izany. Efa nisy fijoroana vavolombelona maro moa izany no efa nambara fa na ny tenanay ary tamin'ny fahatanorana dia anisan'ny naniratsira mihitsy izany hoe tenin'Andriamanitra, naniratsira ny mpanompon'Andriamanitra, tena hoe mahamenatra moa izany mbola ho tantaraina fa tsy androany fa tena mahamenatra hoe natao tsinontsinona raha misy olona mitory dia Tena hoe nahilikilika darohana moa izany araka ny fiteny mihitsy hoe aza mba mitoritory aty aminay aty. Fa ny tenin'Andriamanitra izay henontsika, satria naheno ianao, efa nitory ilay olona tamin'izany hoe natao tsinontsinona fa naheno teny ianao fa ianao no mandà fa efa miasa ny tenin'Andriamanitra ary rehefa tonga ny Fanahy Masina dia tsy azonao lavina. Ka zay zany izy hoe raha maheno feo an'i Jesosy ianao androany an, raha maheno feo anao izy dia aza manamafy ny fonao fa miverena, mibebaha dia atolory ny tenanao ho an'ny Tompo. Alohan'ny hamaranantsika azy dia ny ao amin'ny Apokalypsy no vakintsika. Ny Apokalypsy toko faha-10 ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahefatra. Vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hitako fa indro nisy anjely mahery anankiray koa nidina avy tany an-danitra sady nitafy rahona, ary ny avana dia teo amin'ny lohany. Ary ny tavany dia tahaka ny masoandro, ary ny tongony tahaka ny andry afo. Ary nitana boky kely nivelatra teny an-tanany izy, ary nabahany ny tongony ka ny ankavanany tamin'ny ranomasina ary ny ankavia tamin'ny tany, ary niantso tamin'ny feo mahery izy tahaka ny fireon'ny liona, ary nony niantso izy dia nikotroka ny kotrokorana fito. Ary rehefa nikotroka ny kotrokorana fito dia efa hanoratra aho, kanjo nahare feo avy tany an-danitra aho nanao hoe, Asio tombo-kase izay efa notononin'ny kotrokorana fito fa aza soratana. Izay teny izay an, teny tao amin'ny Apokalypsy izany, teny faminaniana ihany koa izany, hoe aza soratana hozy izy. Rehefa maheno feo indraindray izany ilay feo tsy voatery tsy maintsy soratana. Misy miteny hoe tsy voasoratra amin'ny tenin'Andriamanitra izany an. Misy tenin'Andriamanitra ity izany an, ananantsika fahalala, inona moa izy teo, ananantsika fototra. Ametrahantsika ny finoantsika mba tsy hivilivily tsika. Fa rehefa tonga aminao ny fahamarinana sy ny tenin'Andriamanitra manazava an'izany, ny feo tahaka an'ireto dia misy kotrokorana, tsy avelan'ny Tompo hipetraka amin'izao ianao fa hozogonzoniny ary tsy avelany raha tsy hanambara, hijoro vavolombelona dia hanambara ny fahamarinana. Fahamarinana anankiray ampatsiahivin'ny Tompo eto androany tiany hambara dia ny tsy fahamarinana fa ilay anarana hoe Jehovah dia anaran'Andriamanitra. Tsy anaran'Andriamanitra io ry havana. Anarana devoly ary io. Manonona an'io tsika tao anatin'izany ny tena nandritry ny taona maro, tsy tsy nanana fahalalana fa tsy anaran'Andriamanitra io. Afaka mijery amin'ny lohatenin'ny video any ianao hoe iza no tena Vavolombelon'i Jehovah. Iza no tena Vavolombelon'i Jehovah? Very kely fotsiny izany hoe lazaintsika kristiana fa ny Vavolombelon'i Jehovah na Témoins de Jéhovah dia tsy araka an'Andriamanitra, tsy araka an'i Jesosy Kristy, natao hoe secte. Nefa tsika no manonona an'ilay Jehovah, ilay Jehovah isan'andro isan'andro amin'ny hira, amin'ny famakiana Tenin'Andriamanitra. Iza no tena mijoro vavolombelona ho an'ilay Jehovah amin'izany? Tsy isika mamaky an'io isan'andro ve? Izy izany an, faly ary izy satria ianao mijoro vavolombelona ho an'azy. Ary raha fantatrao marina io anarana io an, hoe avy aiza sy iza no nametraka azy an, dia tsy hanonona an'ilay anarana intsony ianao. Zay zany le famarinana, le kotrokorana, le kotroka. Tsy avelan'ny Tompo hangina ianao rehefa tena apetrany aminao le fahamarinana hoe teneno ny olona tsy hanonona an'io anarana Jehovah io intsony fa tsy anaran'Andriamanitra io. Be da be ny video manazava izany afaka mijery ianao amin'ny teny frantsay, teny anglisy, amin'ny teny malagasy koa ary feno mihitsy. Manazava amin'ny antsipiriany fa matoa zay zany naverin'ny Tompo eto androany dia zay a le hampitombo ny finoantsika. Naheno feo ianao androany a dia tonga ny tenin'i Kristy, tonga aminao ny feon'i Kristy a dia anjaranao a no manolotra ny tenanao ho an'i Jesosy a, miala amin'ny tsy fahamarinana rehetra rehetra ary indrindra miroso, zay no tena anton'izao fampaherezana izao a, miroso amin'ny fahamasinana. Ny fahamasinana dia ny fitondran-tena, ny fiteny, ny fisainana, ny fitafy ary ny fihetsika rehetra rehetra dia tokony ho mendrika an'Andriamanitra. Ka mampirisika antsika izany tadiavo, izay ilay hoe inona ilay hoe mitady an'Andriamanitra ankoatra ny mamaky ny tenin'Andriamanitra tsy amin'ny saina sy amin'ny fahalalana fotsiny fa mamaky mba hananantsika finoana izany dia ho henontsika. Angataho mihitsy ny Tompo hiteny aminao, izay ilay hoe mitenena Jesosy a, mba ho henoko ny feonao androany a, dia izay izany a no amporisihana antsika haheno ny tenin'Andriamanitra, ary aza gaga koa isika raha maro ankehitriny, satria betsaka ny olona efa mitady an'Andriamanitra, ho avy Jesosy, efa andro farany izao hozy izy ny fila fampaherezana maro koa, ho avy Jesosy a, tonga ny Tompo mamangy amin'ny alalan'ny feony, amin'ny alalan'ny nofy, amin'ny alalan'ny tsindrimandry, amin'ny alalan'ny faminaniana. Aza gaga ianao raha tonga ny olona samy miteny fa nandre ny feon'ny Tompo, nefa mila fantarinao izany, izay koa izany hoe mila fantarinao iza marina ny tena tenin'Andriamanitra, raha fantatrao ny tenin'Andriamanitra izay vakiana amin'ity Baiboly ity. Ka dia izay izany an, ny tenin'Andriamanitra tsara heno, tsy mijanona fotsiny amin'ny famakiana, tsy mijanona fotsiny amin'ny fahalalana sy ny fahaizana ny tenin'Andriamanitra fa tena mitady ilay tenin'Andriamanitra heno amin'ny feo ary hitombo ny finoantsika amin'ny alalan'ny tenin'i Kristy izay ambara tahaka izao fizarana izao. Dia mampirisika antsika mandrakariva hitady an'i Jesosy ny andininy faha faha farany amin'ilay Apokalypsy teo izany andininy fahefatra hoe asio tombo-kase izay efa notononin'ny kotrokorana fito fa aza soratana. Izay mihitsy izany no tian'ny Tompo ambara amin'ity Apokalypsy ity. Indraindray tsy mila soratana fa any amin'ny feo fotsiny. Rehefa tonga ny tenin'Andriamanitra, rehefa tonga ny anjely miteny aminao, Fanahy Masina miteny aminao, dia mila apetraka ao, miorina, izay ilay tombo-kase, miorina tsara ao anatin'ny fonao, ao anatin'ny sainao ny tenin'Andriamanitra izay henonao fa tsy ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra amin'ny fanarahana ny Tompo. Dia misaotra ny Tompo tsika amin'izany rehetra izany, voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany ary ho amintsika tsirairay avy ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray. Manao veloma anao aho amin'ny anaran'i Jesosy Kisty avy any Nazareta tompoko Aleloia Amen.